ahoana marina roviana vao tapitra ny fivarotana sakabeloha amin'ny vahoaka lasa resaky ny moana sy ny marena ny toetra ramseho eto amin'ny firenena amin'izao fotoana izao na mikorotana ambony ambany aza ny zava-misy dia terena homangatanteraka ny lanitra ary mihazakazaka ny vampanosona tena hoe mandrifatra tanteraka madagasikara raha raisina fotsiny amin'n'ilay vinaviana ara-toekareny raha miiba enina faingora njato ny fitotongana ny arkarena aobehoany taona roapolo s roi da iakatra oroa faingo sion ain'n'ity taona rakaoo syhia tombatombanatao taoootra raha nyvina amin'nytetibolampanjakana rakyao s da eatra faingo ijo izany saingy ity tombana vaovaovo izy na fanaokany taherymbola irasapirenena ity dia io roa faingo sivo isanjato io ny taona roa ambroapolo s roaarivo moa de voalaza fa tombanana ho efatra faingo alo isanja ary dimy faingo ray isanjato kosa ho an'ny taona telo ambroapolo s rarivo tena hoe anao fahagagana ve zany gasikara satria irahan nyelanelana hoan'ny tona ropolosrrivo sy ni tona raiky amrapolosriv izany dia asivo isanjato be zao ny fiakarana amin'io vinaviana io asa re raha mbola mandeha amin'ny tany tongontsika na dia efa hentiny zavatra maniditsidina tena ahatarafana izany ve ny zava-misy tarafina amin'ny fiainam-pireneny fivarotana asakabeloa ny mbola fasahina amin'nteny fa mandroson'ny firenena milamina ny zava-trehetra manambola ny fanjakana mbola samyrehareha sy mamoaka vava ho manambola ary milamina ny zava-trehetra fa ao anatin'ny fandaminana fotsiny eo anatreha ny krizy ara sosialy miseho amin'ny endriny maro etio tsy misy tsy manao fitakina misy avovona nytrosa ananasehatra maro itantoerana amin'ny fanjakana na nitrosa avy anivelany izay nolazai na telo taona lasa izay fa tsy ampandroson'ny firenena na amin'ny taona inipolse ro arivo aza ity mantsy raha tsy aivona io tenina ataony anyrajoelna io nisy ankinando amreoa mpamato zovola traditionel raha mbola ireo no o anteheraantsika raha mbola fanapiana av any am'reo a, a firenen'reo no oanteratsika ampandrosonany madagasikara de za milaza anareo fana afaka na am deux mille trente na am deux mille cinquante na am deux mille soixante tsy androso mihitsy a i madagasikara tia mbola sa milaza ihany ve fa ambadika politika hatrany ireny fitakiana maro samy hafa ireny raharaha afamitana any sainy maro ihany koa ity gidragidra isan'ny tompony vola sinearena ary anisan'ny ampifehny itoekarenany gasikara ity taotsy mijano amin'ny resaka stratezika sy toeka rena fa mety ho tafiditra amin'ny sehatra politika goavana asaloha hoe mandra-paoviana no andaitra ity fanarotsarona no tena zava-misy amin'ny ksehoseho sy ny famarotana sakabeloa ity tsy terenamoka vola amin'ny alalan'ny grevy ny fanjakana hoy ny pram ministra eo anatrea ny fitakina maro mandeha ka tsy ny grevy no anirena ny fanjakana ndovola ny laza noho izany ny tenany fa tsy mitombona ny filazana fa tsy manambola ny fanjakana ity mantsy ny fanajavana nataony momba io zay milaza ombinoombina ny tsy famarinana ny filazana hoe tsy manambola ny fanjakana manambola atsika ary voalazan'ny fonarepublique mbenimbeny reny a ny fitantanany firenena dia tsik lalao azao kosa <muchos> saraaperakaaay aaaiy ay ka diaaekaoloooaaiiazay osano aeaka mazaaaa ary zay nydirantsika ao anatin'zao digitalisation zao satria ilaina de ilaina ny fampiasana ny vola o tena mitena sitraka azy no azo azy fa zao kosa tsy azoterenany fitrapanjakana amin'ny analan'ny grèfe anekena mitandrevaka sy fanodikodinany maso sankarazany aloka aloha azava zay de mipetraka ny fanontanina hoe mbola ao tsara ave iretompitondra ireto e betsaka loatra ny fanodikodiana m-bola matony fanjakana mametraka vododrafitrasa dia misy vola mivokany vola avy eo misy manodikodina miaty amin'ny kolokolo isika izay no anton'ny hidirana amin'ny digitalisation hoy izy itya nefa ny fanazavanyireo mpitaky ny karaman'ireo efa fifanajana foana nataonay atramin'izay fifanajana zany hoe nentinampayendrena tsy nampitovizinayfigrevenyny mpianatra mihitsy zany nygrevenataonay move tompok rehefa endroatr zay e loona dia tsy hojerena mihitsy rahampianatra zao nanao ni be dibezatrapotika tet nversitreotaxi be rer reo tsisnyjana ttotson reo fa rehfa m pat v manefaendren greve dia tsy oraraina nefa heitrereo sara mihitsy hoe nanomoka tamin'ny ina tamin'ny aintn s vin deu insi onandray volafarany androtsika efa le 4

le ministerampiahnay le ministrempiahnay milaza famiomio aminay mbola sy tetoaloharahamatoministra tamza nta aminay zanytsy fntray anyifayd istoyy eoorenay zanytsy oevolna septembre fotsiylnatrotsnyolanaahaitra nanay saria tonyyahaany mazava ny fanazavana teo karahamanotakin' izy reo amin'ny fanjakana tsy ireo mpampianatra ireo mihitsy na ny mpanohitra no mitantana sy mamaritra ny volam-panjakana fa ny mpitondra matotsy voaloha io dia ao raa amaha olana ve ny fanambarana toy izany mbola tenina mpitondra ve ny tahaka izany ny any anatin'ny fiarahamonina nefa efa tena maro no sahirana tsy mba afaka andojerena tany am-piandohana ve hoe iza s iza marina no tokony andray karama sy tamkaram fa efa vita ny asa vao oe aoka kely alo fa misy mbola laminy tsy vao izao ny prim minista noho ny resaka anio resaka digitalisation io fa eftraminy volanae ka efa nylazany tamin'io fotoana io fafa tsy misy ny olanarabola fa resaka fanarahamaso sy prosedura no mahatonga ny fatarany fandoavana nvl ran'izaove de tsy mety voalamina ny resaka fanaon de mbola zavatra mitovy ianyno lazayny pray minihiky raha mlaza fa manambola ny fanjakana inona no tsy andoavanvolan'nyorinasatelopolos ronjao nanao lalana manana teo mtelopolomilia aary amin'ny fanjakana inona no tsy any fanantrosa amin'ny mpamaty solika laza faaharatrate epolomiaay a' n'ny tonarols i na ny fiandoanytona raiky rpols rri no nyresana ny digitalisation eny amin'ny anjery mantolo ka efa heritona ve tsy volamina tanteraka ihany de mbola lazaina fa tsy vola ny olana ny vola ny pitsabotoy ny mpanao vaksiny efa misy grev vao ikoropahana ny mamoaka azy androalina fa ngatry evoavahtra mialohany anatin'ny detibolampanjakana irenindrehetra ireny no iandrasana gidragidratrano vao otaitra ankotraireo dea miitatra ihany koa ny lonilony eo amin'ny orinasampamadsolo kazna sy ny fanjakana managazy amin'izao fotoana izao voalaza fa nanapa-kevitra ny anajaona ny famasina soloka ny jirama io orinasa io ka mangataka ny andoavana ny trosan'ny vallanaaloh vidina soloka ndrehitra sy ofana milina ire voalaza fa tsy voafeh ny fanjakana io n lasa kosa ny prai ministra n-tsay kristian fa io jirama io dia nisan'ny orinasa oatra n'ny ar madagasikar raha tsy tantana nandritra na azoterena ny fitondra-pajakana andovola iza tsy voalohan'ny jirama ami''ireny mpamatsyvola sy ny apiaramibonaoka ireny hoynyimnisahamisy ny tsy von'nyjama mikaika nylka s ny atsy maintsy jerena ny atsiian ymila fadraisana ndraikitra ny jrmaa misy ona daikiraaanhoy nyleibe ny gvernemntaha misy miteny hoe tsy maintsyal aolo ea ty aro da tsy afaka mandoha izany ny fanjakana teo anatrea ny fanapahny jovena ny famahatsina soloka sy ny fiaraha-miaza amin'ny jirama dea niditra tamin'ny recuisition nafanerena iorina sa io ny fanjakana raha mikasika ny fiainam-pireneny dia tsy ainake zany ny fanjakana hoy ny praime ministra tsy nanaiky ny jovenahy ka nitondran-draharaha eny amin'ny filan-kevimpanjakana saingy nolavina iverina e fa misy ifandraisany amin'ny rarana ny sorana ny taleny jirama teo alohy izany nandritry ny filan-kevitry ny minisitra ny alarobi teo tahaka izany foana ny zava-misy eto tsy manaiky mihintsy ny fitondrana rajoelona fa tsy hainy ny mitondra any madagasikara ary eseky tanteraka ny fitondrany raha rahagoavana ary tena stratezika be io fifanolanan'ny fanjakany amin'ny jovena io raha ny voalaza n'ni tale jeneraly ny ofisy pirenena momba n'ny akoranafa na ny omas ny herinandro lasa teo ihany ko moa di voalaza fa mahatratra tena mfpolomilyara ariary ny trosa ananany orinasampaninjara solika amin'ny fanjakana amin'ny fitazomana ny visintsoloka izany hoe tsy anyan'ny resaka jiramayany fa mbola misy resaka trosa afa mamatotra ny fanjakana amin'ny kompaniatsoloka ny feinde zao sarotra ny heverana fa androisy ni madagasikara raha mbola hirajoela sy ny fitantananaizao fitondrana tsy mahay miaiky fa diso no sady tsy mahay mitantana atramin'noviana ihany koa vo hiala amin'ny fivarotana asakabeloa amin'ny vahoaka malagasy izy sy ny ekipany fitondrana matikambo no misy eto fa ahoana marina e ahoana marina e